Faly manolotra ny arava toko klasy toko vavy dia indro menantsika ny vaovao mahakasika ilay tangoron-drahona izay narahana maso tao tamin'ny lakan-drano Mozambika tato. Nitombo hery izy ka lasa dépression tropicale any amin'ny 710 kilometatra atsimo andrefany Toliary no misy fohibeny tamin'ny 7 ora sasany maraina teo ary mitondra rivotra mahatratra 520 kilometatra isan'ora sy tafiotra 570 kilometatra isan'ora. Mikisaka mianatsimo somary atsimo atsinanana izy amin'izao fotoana izao ary mahafaka 80 kilometatra isan'ora. Manoloana ny fivoaran'io ary dia angaviana ny mponina rehetra amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara iny mba hapiatra avy hatrany ny fepetra mikasika ny filazana amin'ny loko mavo dia any amin'ny faritra atsimo andrefana Androy sy Anosy. Etsy andan'izay ihany koa ny mpampiasa ranomasina rehetra amin'ny morontsiraka andrefana, ny morontsiraka atsimo ary ny morontsiraka atsimo atsinanana dia iangaviana indrindra mba tsy hivoaka ny ranomasina intsony ary tsy tokony hiandrika intsony fa ho mafy be ny fitsokan'ny rivotra dia aza misaraka hatrany amin'ny televiziona nasionaly malagasy dia aza donona ihany koa ny mitsidika matetika ny page Facebook ny Meteo Madagasikara fa ahitanao vaovao ao mandra-pionateko. Rehefa mahazo ny filazana miloko mavo ianao na filazana loza manambana dia ny dikan'izay hoe afaka iray na 2 andro dia mety tonga ny rivo-doza. Inona ny tokony ataoko? Akariko atanety ny lakana sy ny baka, manomana tahiry-tsakafo, labozisy, vatoaratra maharitra andro vitsivitsy aho. Afindrako amin'ny toerana azo antoka ny biby fiompy, manara-maso ny zaza sy ny ankizy aho. Mifampilaza ny isa-tokantrano amin'ny fandaharam-potoana rehetra, mamonjy toerana efa voahomana raha tsy azo antoka ny fonenana. Anatin'izany, tsinjoviko manokana ireo marefo sy manana fahasembanana ary manaraka tsy tapaka ny vaovao momba ny rivo-doza aho.